Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanmena, box 15, si box 37. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Batimax. Tilcor, Nuljanoni, le JT. Bonobon vous présente le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Bonobon rempli d'émotions. Bonobon. Ny dentifrice force no ampiasaintsika hitazomana ny nifintsika ho salama sy mafy tsara. Dentifrice force, nify matanjaka, tsika mamiratra. Dentifrice force manolotra anao ny le JT. Telma, safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Asabotsy 20 aogositra 2024 manolotra ny arahaba tompo-kilasy tompo-vavy asainam-panajana isika anaraka ny famparahalaam-baovao hatramin'ny farany eto amin'ny Dream-in ankoatra ny antotanisa vaovao maneho ny fivoaran'ny coronavirus eto Madagasikara dia isan'ny vaovao entina amintsika ihany koa ny mikasika ny fiverena ny fitaterana andranomamy eo ihany koa ny vaovao mikasika ny fitaterana anabakabaka ho arantsika izany ato anatin'ny le JT. Isantarantsika ny fiarana ato anatin'ny le JT ny fivoaran'ny coronavirus eto Madagasikara tsy nisy lavony izay valanaretina izay aloha tato anatin'ny 4 raha farany raha ny tatitra voray androany 7 kosa ny tranga vaovao ary 9 ireo sitrana somatsara ny 7 ireo olona noraisina an-tanana ny fahasaramany ary nanatombo 4 andan'izay ireo manana fahasarotany ny soritra aretina paratsikara ny fitim-baovao mikasika izay. 17 ny tranga vaovao ana coronavirus ho an'Analamanga dia eto Antananarivo renivohitra, Ambohidratrimo ary Avaradrano. 40 andanin'izay no sitrana tao anatin'ny 14 raha farany. Samy avy ao Antsirabe kosa ireo tranga vaovao misy 12 any Vakinakaratra ary 2 no sitrana Somatsara. Tao Imersetosika ny tranga vaovao iray any Tasy. Misy 3 ireo sitrana Somatsara any Bongolava. Ray ny tranga vaovao any Atsinanana avy any Tomasina. Misy 4 ny sitrana any Loatra Mangoro. 8 ny tranga vaovao avy any Amparafara ny 4 avy any Ambatondrazaka ny 4. 15 kosa no sitrana Somatsara ao any Matsiatrambony. 2 no sitrana Somatsara any Amoron'Mania. 5 ny tranga vaovao any Vatovavy ny 4 any Manakara, ny iray ao Ifanajiana. Avy any Mahajanga ny tranga iray vaovao tany Boeny. Misy 7 kosa ireo sitrana Somatsara. Tsy nisy nitondra tsimikaretina ireo olona 7 natao test chez expert tany Sofia ary iray no sitrana Somatsara. 3 no sitrana tao Maheva-tanàna ho an'ny faritry Betsiboka. Any Sava, 7 ny tranga vaovao tao Sambava, iray no sitrana Somatsara. 7 ny tranga vaovao any Diana, ny 8 tao Antsiranana, ny iray tany Ambilobe. Ray ny tranga vaovao na coronavirus tany Atsimandrefana. Nahitana tranga vaovao iray ihany koa tao Anosy. Tsy nisy matin'ny coronavirus raha ny tatitra voray androany. 17 ny tranga vaovao voatily fa coronavirus ary 40 ireo sitrana Somatsara. 70 sy 300 anisan'ny fitiliana zany vita na afahana ny tily ireo olona 70 vaovao voalaza teo ireo 70 sy 100 test PCR ary 20 le test chez l'expert moa efa mahazatra ny sofintsika ny mare izany. Isan'ireo fitiliana efa vita nisan'ny olona nitiliana zany dia 170 sy 5 alina. Ny fitiliana amin'ny alalan'ny chez expert kosa dia 2 sy 5 Ny
Niena 17 ireo olona noraisina an-tanana satria betsaka kokoa ny sitrana noho ny tranga vaovao raha ny tatitra voaray androany hatrany. Nanatombo 4 na izany azy ireo manana fahasarotany soritra aretina. Eto amin'ny faritra Analamanga aloha mbola betsaka forme grave amin'izao tsika amin'ny teny izao satria raika amin'ny 10 dia eto amin'ny faritra Analamanga avokoa. Tao be filatanana 720, HIRA, hôpital Joseph Ravoagendrena Valina 4, hôpital Enosiala anaky 3, centre de traitement Covid-19 Mahamasina misy forme grave 7, Andotapenaka misy forme grave 4. Tsy misy forme grave tsolo amin'ny CHU Ambomiandra zany tsy misy ntsolo. Any Antsirabe dia mbola misy forme grave 4 ankehitriny raisina tanana Andrainjato CHU Andrainjato Fianarantsoa 720, Toliara CHU Mitsinjo Betanimena mbola misy anaky 3, Boeny CHU Mavoky Atsimo anankiray, hôpitaly Morafeno ao Tomasina misy ray ary miarina Rivitasy dia misy forme grave ray. Araka ny famakafakana nataony manam-pahaizana ara-pahasalamana eto amintsika, ireo sokajin'olona miasa, izany hoe ny eo anelanelany 5 hatramin'ny 7 taona no voan'ny coronavirus, ka lehilahy no betsaka kokoa mitondra ny tsimok'aretina noho ny vehivavy. Na ny zavatra niainana tao anatin'ny fiboana nandritra ity tapabolana farany ity na ny fepetra arotsin'ireo sampanasa maro samihafa dia efa samy maneho ny fiverenana amin'ny fiainana andavanandro toy ny teo aloha ny eto Analamanga sy ny faritra maro hafa manerana ny nosy. Ny lahateny izay ataon'ny filoham-pirenena na ho ataon'ny praiministra isaky ny alahady alina ihany kosa no amaritra izany. Nanao ny fanadihadiana ary Andry Lalain'Andriamasy sy misy Arasafinjatovo. Ny fiverenana ny fiara fitateram-bahoaka sy ny mbola fameran'ny ora fiasana sisa no tsy mampitovy ny zava-misy andavanandro ho an'ity tapabolana farana ny fiboana tanteraka eto Analamanga ity amin'ny andavanandro mpiaina tsy nisy amena ara-pahasalamana. Betsaka ireo olona mifamezivezy, mitombo koa ireo fiara mifamoivoy ary efa misy mihitsy ny fotoana mifamoivoizana. Manome vahana ny mponina ihany koa ny fiainantany olona vaovao mitondra ny tsimok'aretina ny coronavirus. Miamiakatra raha teo ny hafanana izay voalaza fa isan'ireo manakana fiparitany tsimok'aretina. Rehefa tena misokatsika dia efa miomana izany daholo ny CSP era Madagasikara vonona ny andrainy marary ary mafana ny andro zao tonga indray koa ny mitazo moky izay teny amiko izay sy miteraka fanaviana. Na zany zany ny fitsaboana ny olona manavo zany zao dia sady mitazo no sady mbola hiverina ihany koa hoe mbola mety eo ilay Covid-19 dia tsy maintsy mameno fitsaboana miaraka andray foana zany mpitsabo naiza mandrapa-tena hoe tena mifongotra tsy intsony zany Covid-19 zany. Zay faran'izay mety roviana zay ho fongotra tsy hisy tsony le valanaretina ohatra hoe manaraka ny tsika manko tsy mifatotra roviana ny tena farana izy ity. Tsika zao dia miditra ny hafanana dia zareo tandrefana hiditra indray ny atsika indray zany any dia ny aty amin'ny tany ilabolatany mafana zany zao mafana fa ny ilabolatany mafana teo aloha miditra mangatsika indray dia ny any zany mety hiakatra indray ohatra na miakatra kely tsy fantatra na be na kely ny aty amin'ny ilany mafana indray fa mafana dia nefa ny tsy maintsy sokatra koa ny fivezivezena ny volona zany dia zay tsy tena hoe afana miteny tonga dia vita tanteraka ilay izy fa tsy maintsy mbola atrihana foana zany ilay izy. Efa manambara mialoha ny mety ho fisokafan'ny fiboana ihany koa ny fiverena ny fihodirany ozinina Anstar any Antsirabe tamin'ity herinandro ity. Fisokafana teo anatrehany ministry ny indostria sy ny varotra ary ny asa tanana Lantsora Kotomalala sy ny tale jenerali ny Star Marc Pozemontier. Nandefa fampilazana raha teo ny Star fa efa napetraka eny amin'ireo toeram-pivarotana ny fitaovana anatrarana sy anajandro fipetrasakana ara-pahasalamana toy ny fanasana tanana amin'ny rano-savony, ny fanajanona elanelana 2 metatra, ny fanaovany mpivarotra sy mpanjifa ny aro-tava ary ny tsy maintsy anadiovana sy amendrana raha-mpanafody ny fivarotana. Ankilany, nisy fiantraikany tamin'ny fampidiran-kevitra teto Madagasikara ny amena ara-pahasalamana. Nahemotra ao amin'ny fiverenan'ny asa andavanandro, ara-dalàna, ny fepitaona farany andoavan'ny etitra tambatra, raraka ny fanambarana
avy tamin'ny fihobe mpitantanankapobe ny hetra. Hitanareo ny miasa izy ny filoham-pirenena teo hoe miasa ka hatrany amin'ny 9 ora ka hatrany 5 ora arivo zay le izy. Hitanareo zay fa mbola ferana zay ny fotoam-piasana ary mbola tsy feno satria na ny taxi be mbola tsy mandeha na ny transport mbola ny tokony oransa ny mandamina an'izay na ny ministère sy ny sisa fa les conditions feno ny condition zany rehefa miteny le filoham-pirenena zao izy moa no tokony ndraiky milaza an'izay de rehefa miteny izy hoe miverina miasa normalement isika fa tsy hoe ferana miverina miasa normal atsika miasa daholo ny siasa rehetrarehetra ny fitaterana sy ny sisa dia zay le activité normale activité zany hoe zany tsy ao anatin'ny confinement intsony zany le région mazava le izy fa mandeha par région le izy misy ny région nge am'izao fotoan'izao tsy misy confinement de reny de tapitra tamin'ny 5 kosa teo zany fa afarany fandoavana am'le hetra zay zany le satria tsy ao anatin'ny confinement izy fa an'izay région zay mbola ao anatin'ny confinement dia miandry an'izay retour ny activité normale zay tsika dia raha ohatra ka amin'ity volana roa ity zany ny président miteny hoe miverina miasa ara-dalàna an'izay tsika dia ny 15 septembre zany farafampavana azy zay zany ny esprit le communiqué zay narefa. Ankoatr'eo dia isan'ireo nitondra faisa noho ny amena ara-pahasalamana ihany koa ny sehatry ny fampianarana. Ny ato ambolana maro izany ary mananteny ny sokafany amin'izany ireo mpampianatra sy mpianatra. Nambara ministra ny fanabeazam-pirenena vaovao Saondra Arlala Marie Michel Omaly nandritra ny fotoana niraisan'ny asany fa voatana avokoa ireo daty ny fanadina-panjakana zay anomboka amin'ny CEPE ny voalohan'ny volana septambra ho avy izao. Miandry ny fanambarana sy tafatafa tao amin'ny filoham-pirenena na ny prime ministra avokoa izany rehetra izany. Tafatafa izay matetika ialoavany filan-kevitry ministra. Eo amin'ny lafin'ny toetrandro isy fidinana ny maripana ny asabotsy sy ny alahady manerana ny faritra maro eto Madagasikara. Isan'izany ny faritry ny Afoatany, Analanjorofo, Alotramangoro, Atsinanana, Vatovavitovonany ary Atsimo Atsinanana araka ny vaovao izay nangon'ny Anarabarisoa sy Kasambolamanana. Midina ny maripana ty amin'ny faritra Afoatany, Analanjorofo, Alotramangoro, Atsinanana, Vatovavitovonany ary Atsimo Atsinanana manomboka androany sabotsy sy rahampitso alahady. Tsisy hiovana firy izany amin'ny faritra hafa ho an'ny 3 andro manaraka afa-tsy ny faritra Menabe. Voana avokoa ny filazana fampitandremana amin'ny avy alondrano ho an'ny morontsiraka izay nahare izany nanomboka androany. Ho amin'ny rahampitso, ny aly izay malefaka no hamaritra ny andro ary toy ho malomaloka ka mety arahina orana malefaka. Ny any avaratra Atsinanana manomboka eo Antalahy ary mahazo any Analanjorofo sy Toamasina. Haka endrika tandrivo-drahona kosa ny rotsakorana any amin'ny faritra Atsimo Atsinanana sy Taolaniaro. Ho maina ny andro any amin'ny faritra Sisa. Araka ny vinavinan'ny mpamantatra ny mety ho toetry ny andro hatrany dia tsioka malefaka miovaova no anjaka eto Madagasikara amin'ny alatsinainy ho avy izao. Hiato ny orana malefaka ny Antalahy sy Analanjorofo, handrahoana kosa ny morontsiraka andrefana ary fampitona amin'ny Ingabe masoandro ny faritra Sisa. Fa miverina amin'ny lonony kosa ny fitateram-bahoaka an-dranomamy izay mivezivezy amin'ny lakan-dranon'ny Pongalanina. Entitra nefa ny fepetra apetraka isan'izany ny fakana hafanana ireo mpandeha lakana ny tsy maintsy hanaovan'izy ireo arotava. Misy ihany koa ny fitaovana fanasana tanana any anaty lakana ary indrindra noferana ho ny roapatelo ny toerana ao anaty lakana ihany no azo hitondrana mpandeha. Nanangona ny vaovao mikasika izay ny namana Rémy Prudence any Tomasina nandrindra ny sary kosa Idoda Ratsarinjato. Tsy afaka nanatanteraka ny asa fitateram-bahoaka ireo lakana mpivezivezy amin'ny lakan-drano ny Pongalanina nandritra ny efa-bolana. Nanomboka ny zoma teo kosa nefa vao maraina efa niantsona tao amin'ny seranatsambo ao Manangareza ireo lakana mitatitr'olona mivezivezy amin'ny lakan-drano ny Pongalanina
mampifandray distrika samihafa. Misy kosa ny fipetrapetraka toy ny fakana hafanana eo am-piaingana sy ampahatongavana, takina ny anaovan'ny mpandeha arotava, ny lakana ihany koa ahitana fitaovana fanasana tanana. Tsy adinoina ny fanajana ny elanelana iray metatra ao anaty lakana. Fa ela zay naniriny vahoaka teto Tamatavy ny fisokafan'ny fitaterana an-dranomamy miangeto amin'ny port fluvial eto, indrindra fa ireo mikirakira n'ity canal ty avetsy amin'ny 15 km 20 km mialan'ny Tamatavy. Précisen'zareo moa zany 2/3 ny tokony hoentin'ny sambo zany ny olona azo nentina amin'izao fotoana zao. Raha ohatra zany ka lakana ray mazaka passager 300 dia ferana ho 20 zany ny azon'ny lakana ray hoentina manomboka amin'izao mandritra an'ity amena ity. Dia eo koa ny lakana tsirairay tokony manana ny rano fanasana tanana, manana ny gel désinfection, ny rehetrarehetra zany tokony anara-dalàna zany eto amin'ity toerana amin'ny port fluvial ity. Mariana fa any amin'ny serana Tsambony Manangareza na any amin'ny topo fiantsona ny fitaterana an-dranomamy any Tomasina ihany no ampiakarana sy ampidinana ny entana, ka voarara ny fampidinana entana eny an-tenatenan-dalana. Misy noho izany ny sazy enjana ampiarina ho an'ireo tompon'ny lakana sy mpitondra lakana tsy manaja lamina. Tsy mbola fantatra kosa lohatreto ny fotoana isokafan'ny fitateram-bahoaka an-dranomasina, miandry ny fanapa-kevitry ny fitondram-panjakana. Mitoetra ny fiarahantsika eto amin'ny logité naneo fitarainana milaza fa tsy tompon'andraikitra velively amin'ny tsy fahazoan'ny mponina sasany fanampiana ireo chef secteur avy eny anivon'ny Fokontany Mandrangombato Anosibe androany, nambarany fa lisitra efa vita avy any amin'ny chef district sy ny commune ihany no tonga eny am-pelantanan'izy ireo ary tsy afaka ovainy intsony. Miangavy ny tompon'andraikitra any ambony ary ireo chef secteur mba hijery akaiky izay tena antony mahatonga ireo olona sasany tsy mbola nahazo izay anjara fanampiana izay. Nanao ny fanajiajiana kosa i Anarabarisoa sy Kasambola Manana. Ny herinandro lasa teo nanao fanehoan-kevitra manalabaraka ireo chef secteur sy ireo tompon'andraikitra eo anivon'ny Fokontany ny mponina avy eny Mandrangombato Anosibe. Niparitaka teny amin'ny tambazotra sosialy sy ny haino aman-jery fa manao kolikoly sy mifidy tavan'olona izy ireo. Na tsy aro tena homenatra ireto chef secteur amandrona izany. Nambarany fa tsy tompon'andraikitra tamin'ny famoahana lisitra izy ireo. Efa vitan'ny chef district sy ny commune izany ka manatanteraka fizarana sisa no anjara asany ireo chef secteur. Efa tiana hiampahafantarina koa moa zany ny zavatra nisy teto amin'ny Fokontany hatra amin'ny siny ty valana retiny ty, indrindra fa ny siny ny fanampiana nataon'ny fanjakana zay teto anatin'ny vahoaka sy ny mpiaramonina tantaninay eto anatin'ity Fokontany ty. Voalohany moa zany dia nisy natao hoe varitsinjo izay nomeny fitondram-panjakana nahazo ny Fokontany Mandrangombato voalohany. Tamin'izay moa dia nisitraka an'izay varitsinjo izay ny olona 730 Mariana etoana moa fa tsy izahay teto amin'ny Fokontany no nisafidy an'izany olona zany fa lista avy any amin'ny fitondram-panjakana izay ambonimbony kokoa manakaiky ny Fokontany no nandefa ny lista taty aminay. Rehefa nalefanay tany moa zany araky ny fiangavian'izy ireo dia ny fotokopian'ny karapanondro sy ny karine Fokontany izay eto amin'ny vahoaka miaramiana aminay dia nandefa daholo ny chef secteur. Rehefa mivoaka moa zany dia nahazo sitraka izahay ny mety ny mponina teto aminay 730 nisitraka an'izay varitsinjo izay. Taty arina indray moa dia nisy natao hoe tosika fameno izay nisy ny olona 250 no nisitraka an'izay tosika fameno izay tamin'ny alalan'ny Ray Tseriary. Io tosika fameno indray zany dia tamin'ny alalan'ny olona izay nanao fanadihadiana teny amin'ny CG izay natao ankety tany zany no nahazo an'ilay Ray Tseriary tamin'ny voalohany. Zany hoe lista io zany dia tsy lista avy eto aminay Fokontany ihany fa lista avy any Ambaratonga ambony ihany konkoa no nandefa an'izany teto amin'ny Fokontany. Faharoa manarakarak'izay dia mbola nisy ihany le lista n'ilay tosika fameno Ray Tseriary fanindroany. Rehefa nijerevanay teto moa izy nydinianay dia mbola lista le voalohany ihany
no nahazo an'ilay ray etseriary fanindroana tsy lisy taveto amin'ny fokotany ihany fa avy any ambaratonga ambony ihany no nandefa an'izy fa saingy niampy anaky telo fotsiny ilay 270 tamin'izay fotoan'izay tsy nanome tiany ireo mponina mitaraina nefa ireo chef secteur satria nona ny vahoaka mangataka ireo tompona andraikitra ambony kosa mba hijery akaiky ny olana satria raha ninambarany filoha-pirenena ho iatran'izy ireo dia tokony hisitraka fanampiana avokoa ny isan'ny tokantrano hatreto anefa mbola maro ireo tsy nahazo fanampiana teo aloha ny fanisana vaovao ihany koa dia mbola tsy hita hatreto raha ninambarany teo indrindra moa nisy n'le fisavorovoriana teto amin'ny fokotany misy anay zany le resaka arrangement satria taitra moa ny olona hatramin'le nahazo ny varitsinjo nahazo an'le tosika fameno nahazo an'le sosialim-bahoaka mbola nisy tsy nahazo fa ahoana momba anay reto marina dia marina ny azy raha taitra izy ahoana marina momba azy teo ihany koa nisy an'ity fanasam-bahoaka tya mbola tsisy ihany konkoa ny fanasam-bahoaka tonga tany amin'ny faritra sasany farak'izay voalazako zay hoe ny faritra efatra ihany tonga dia taitra izy ireo ka araka le fatairan'izy ireo moana dia diso tafahoatra loatra na izany naty zany ara satria tsy avy amin'ny komity pokotany zany rehetra zany fa avy amin'ny fitondram-panjakana izay nambaratonga no anatanterahany komity pokotany ny asa dia eto zany zahay dia teninay voalohany miantso an'ireo tompona andraikitra zay akaiky anay izay nambaratonga mba akay handinika bebe kokoa izao anaova ny vahoaka anay izao satria mahatsiaro tena fa tena menatra izahay ary mahatsiaro tena fa vabaraka tokoa izahay manentana ireo mponina noho izany ireo chef secteur mba hampitsahatra ny fanalambaraka atao azy ireo nambara fa tontosa araka ny tokony ho izy avokoa ny asa izay nampandreketana azy fa niaran'ny vokadratsiny amin'ny anara-pahasalamana ihany koa ny toeram-pitsaboana tsy miankina indrindra fa ireo miasa ho an'ny fanentanana ny fandrindrana ny fiainam-pianakaviana nisy vokana ratsy teo amin'ny tokantrano maro zany araky ny fanazavana nentina tale jeneraly na toeram-pitsaboana tsy miankina iray izay tafaresaka tamin'ny andro lalaina Andriamasy sy Misara Zafinjatovo. Isan'ireo nisedra olana ihany koa ny toeram-pitsaboana Maristops Madagasikara izay misehatra amin'ny fahasalamana ny fananana sy fandrindrana ny fiainam-pianakaviana. Amin'ny vanim-potoana tsy nisy amena ara-pahasalamana dia mandray olona eny amin'ny fobe toerany sy midina eny fotony ireo mpitsabo sy mpanentana ara-pahasalamana. Tsy maintsy nanova fomba fiasa nefa izy ireo nandritry ny amena ara-pahasalamana. Mamarina aloha fa hoe tsy hisy fiatraikany amin'ny asa amin'ny fomba fiasanay le valanaretina fa izahay nefa dia niodina foana teo zany nameny tolotra foana ho an'ny fianakaviana malagasy izay nilan'izany kanefa ny tsy maintsy nanao adaptation be da be zay ohatra hoe tsy afaka manao ilay famorim-bahoaka be tsony zay fa lasa ohatrany hoe atao groupe kelikely dia tsy maintsy olona ohatrany hoe lasa fanentanana isan-tokantrano natao zany fa tsy ohatran'le fanentanana eny an-dalambe hoe tonga dia manangona olona be rentsony dia nisy koa teto Antananarivo manokana zao dia nisy adaptation nataonay zany hoe ny klinika indray no mandeha manatona ny olona fa tsy mandeha makany amin'ny klinika ny olona raha tiany zany satria hitantsika moa hoe tsisy transport misy ihany fa limité. Nandritra volana maromaro nisy ny amena ara-pahasalamana ihany koa anefa no nahatsikaritra herisetra tenivina tokantrano maro teto Antananarivo sy manodidina izy ireo raha araka ny tatitra nataon'ny talejenaly Maristops Madagasikara hatrany. Haintsika fa ao anatin'ny fiboana ohatra zao dia be da be ny mety zavatra mitranga na ohatra hoe eto moa zao ny ministère am-ponina fa na dia hoe ny violence amin'ny vehivavy sy ny ankizivavy arany dia niakatra tao anatin'ireny tao anatin'ny fotoana crise teo reny zany. Na izany aza dia nandray anjara mavitrika tamin'ny ady amin'ny valanaretina Covid-19 ny Maristops Madagasikara toy ny fidinina ifotony nanentana sy nampiandry ireo fepetra sakana tsy paritany tsy mikaretina coronavirus. Nisy ihany koa ny fanolorana fitaovana sy takelaka fanentanana ho an'ny fobe baikona ny ady amin'ny valanaretina Covid-19.
eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena miverina amin'ny fiboana indray ry zareo any Liban nanomboka ny zoma teo mampanahy kosa ny toerana andraisana ireo marary ny coronavirus satria betsaka ny hôpitaly potika vokatry ny fipoahana nitranga tamin'ny 4 aogositra teo raha ny tombatomba ny OMS kosa dia afaka roa taona no any no tapitra ny krizy ateraky ny coronavirus ary miankina amin'ny firaisan-kina sy ny fiombonan-kerin'ny firenena tsirairay no andresena ny valanaretina. Tombanan'ny OMS ho amin'ny 2020 sy 2021 any no tapitra ny krizy ateraky ny coronavirus raha tokan-dan'izay ampolony eo amin'izao ny vaksiny efa andara-pitrandrahana maneran-tany hoentina mandresy ilay valanaretina. Nous avons des désavantages, la mondialisation, la proximité. Raha ny fahitana azy farafahakeliny tsisy tsony io valanaretina io afaka roa taona indrindra raha hoe mahay mirahina sy manambatra hery ny firenena tsirairay andresena ny valanaretina. Si nous pouvons rassembler nos efforts et nous montrer unis et solidaires. Ampiresian'ny OMS hatrany ny fitondrana arovava manomboka amin'ny ankizy 12 taona no miakatra. Eto Liban, manampitrotraka izao fahavoazan'izao ny valanaretina coronavirus ka mahatonga ny an-toerana hiverina amin'ny fiboana mandritra ny 2 herinandro nanomboka ny zoma teo. Voarara ihany koa ny fahafahana mivezivezy manomboka amin'ny 9:00 hatramin'ny 4:00 maraina. Mitohy andanin'izay ny fanarenana ny tanàna eto Beirout. Betsaka na izany aza ny hôpitaly potika vokatry ny fipoahana nitranga tamin'ny 4 aogositra ka ina ny tsy fampiny toerana andraisana ireo marary raha toa ka miakatra ny isan'ireo mitondra ny coronavirus. Betsaka ny zavatra ny famaofao nanana olana tamin'ny banky izahay nanana olana ihany koa tamin'ny resaka dolara ary ny fipoahana namoizana ain'olona. Fantatro hoe misy ny olana ara-pahasalamana sy ny sisa saingy tsy ho zakan'ity firenena ity raha mbola hiverina amin'ny fipoahana indray. Mitsidika ny Liban ary nampanantena ny anampy olona iray etsy mahery niarambona tamin'ilay fipoahana ny tompona andraikitry ny firenena mikambana misana ny mpitsoponenana. Ho fiatrehana ny coronavirus kosa manolotra vola 3 tapitrisa dolara fanampiny ny ONU ankoatra ilay 40 tapitrisa dolara efa nambarany fahomena. Je ne suis pas seulement là pour... Tsy tonga eto hitondra teny fankahirizana fotsiny raha aneo ny fanohanana ny Liban ary izany no namoronana ity fitoerana ho an'ireo marary voatery tokamony ity. de soutien au Liban. Notsahivy ny ONU fa isan'ny mampiantrano mpitsoponenana betsaka maneran-tany i Liban ampolo taonany maro. Palestinianina, Irakianina, Sirianina mananika ny sivy etsy raha toa ka manodidina ny 4 tapitrisa eo nisan'ny teratany libanais. Fanitrangana firetana goavana tany Californie ny alarobia lasa teo tanàna iray ahitana mponina anetsiny no lasibatra tamin'izany. Nasaina nandositra ny ala tao an-trano avokoa ireo mponina nandritra ny alina noho ny tsy fahafehezana ny fiparihan'ny afo izay tsofin'ny rivotra mahery any an-toerana. Anarivony maro ireo olona nitsoaka ny trano fonenany ny alarobia lasa teo tany Vacaville, tanàna iray any avaratry Californie no nidory tanety goavana nitranga tany an-toerana. Mahery ny 500 ireo ala may vokatry ny tsy fahafehezana ny afo no ny fitsokin'ny rivotra mahery ka nihitatra nandravatra n'olona maro. Nandritra ny alina iray manontolo no nandondona isam-baravarana ireo mpamonjy voina nanaitra ny olona mba hiala faran'izay aingana ao an-tranony. Tsy nahatondra na inona intsony ireo mponina afa-tsy ny akanjo teny ankodiny. Rava tanteraka ny tanàna, simba avokoa ny fambolena, ny fiara sy ny zavatra maro hafa ihany koa. Raha araka ny angom-baovao dia faritra 2,000 hektara no levon'ny afo nandritra ny firehetana. Fantatra fa ity farany ity no dory tanety ratsy indrindra teo amin'ny tantaran'ny mponina ny Vacaville, Californie. Omaly zoma dia mbola hita ny rahona matevina mandrakotra ny faritra iray manontolo.
Anoizantsika ny fampalalam-baovao no mikasika ny fitaterana anabakabaka tojolana teknika ny sidina MT 050 any Air Madagasikara izay nitondra ireo mpianatra malagasy andrato fianarana any ivelany ka voatery niverin-dalana omaly alina ihany. Tsy fahatomombanana teo amin'ny pilote automatika no nambarany ireo mpanamory fa fototry ny olana. Tsy nisy fiantraikany tamin'ny filaminan'ny sidina ity olana teknika ity satria ny gadona soamantsara atao amin'ny seranam-piaramanidiny vato ilay Airbus A340-300 tsy mbola voafaritra kosa ny fotoana iaingan'io fiaramanidiny io indray. Nanangona ny vaovao i Thierry Edouard sy Dodara Tsarinjato. Tamin'ny sivoralina no nanainga atao ivato ny fiaramanidina Airbus A340-300 hanatanteraka ny sidina MD aotra 10 ho an'ny Air Madagasikara. Niondra ny alio ny andiana mpianatra sasany mikasa handrato fianarana any ivelany hiazo an'ny Paris Charles de Gaulle ny sidina. Tsy nisy 10 minitra taorian'ny fiaingana nefa dia efa nanao tatitra tamin'ny tsy fahatombanana ara-teknika ny mpanamory fiaramanidina ary nangataka ny hamelana malalaka ny seranam-piaramanidina ivato sao mila miverin-dalana. 10 minitra taorianan'io tokoa no tapaka ary ny hevitra fa tsy maintsy hitodidoha ny vato ny sidina MD aotra 10. Araka ny fanazavan'ireo mpanamory dia tsy fahatombanana teo amin'ny pilote automatika no fototry ny olana ka tsy maintsy niverenana. Mila fatrana solika voafaritra ny fikadonana anteranana na ny atterrissage ka rehefa tratra io fatra io vao afaka nigadona tao ivato ny aeroplanina. Tsy nisy fiantraikany tamin'ny filaminan'ny sidina ity olana teknika ity satria nigadona soamantsara tao amin'ny seranany ilay Airbus A340 nanambara fa tsy nila fanampiana manokana ireo mpanamory hametraka ilay fiaramanidina. Etsy ankilany efa nampandrenesina ny ray aman-dreny sy ny fianakavian'ireo mpianatra mba haka ny zanak'izy ireo. Tsy mbola nanao fanambarana manoloan'ity olan'ity ny kompania Air Madagasikara ka tsy mbola voafaritra ny fotoana avy tany fanamboarana amin'ny fiaramanidina. Hatreto dia ny masivoan'ny Madagasikara any Frantsa no hanina pahafantatra fa miova amina fotoana tsy voafetra ny sidina fampidiana malagasy avy ao Paris. Manaraka izany, fanontaniana mipetraka ihany koa ny fiantohana ny fitiliana PCR ho an'ireo mpianatra tsy maintsy hiverina. Valina fitiliana latsaky ny 3 andro takiany Frantsa amin'ireo mpandeha avy aty Madagasikara. Mbola olana hafa ihany koa aza ny hanenjehana ara-potoana ny andro fidiran'ireo université. Tapitra tamin'ity volan'ity ny feptom-piasan'ny tale jeneralin'ny ADEMA ao anatin'ny fitadiavana izay hosolony dia nandefa antso fandraisana antota taratasy ho an'ireo izay liana hitany io andraikitra io ny ministeran'ny fitaterana ivoaka tsy ho ela ny anaran'izay voatana hitantana ny aéroport de Madagasikara. Iarahantsika manaraka ary ny vaovao tanteriny Angela Lenandriamasy sy Misa Rasafinjatovo. Ny farana ny 20 Aogositra lasa teo ny feptom-piasana na tale jeneralin'ny ADEMA SA aéroport de Madagasikara ny jeneraly Andremiafy Hérisson. Jeneraly nitafika anabakabaka isan'ireo vitsy dia vitsy manana mari-pahaizana manokana momba ny aéronaval sy aérospatial ary koa teknisianina manam-pahaizana momba na fiaramanidina. Antony natonga azy ho mbola voatana tamin'ny toerana goavany io 10 taona maro na dia efa nioatra ny 10 taona azy izy. Maro ireo zava-bitana nandritra ny feptom-piasany raha tsy laza afa-tsy nanana ny ADEMA fobe toerana manokana eny amin'ny tany aéroport de Madagasikara ivato raha nanofa foana nandritra ny 20 taona mahery talohan'io. Ny fiandohany volana Aogositra taona 2024 notokana ny trano be ny ADEMA SA izay nandaniam-bola 70 tapitrisa sy 2 miliara ariary. Seranam-piaramanidina maro ny ranosy ihany koa no nasy-panamboarana sy fanajariana. Nandritra ny feptom-piasany jeneraly Andremiafy Hérisson ihany koa no nanangana ny ekipa ny AS ADEMA taranja baolina kitra ny taona 2017. Ity ekipa ity izay efa nitondra avo ny voninahim-pirenena satria efa indrona hazo ny Super Coupe de Madagasikara 4-7-2. Intelo tompon-daka ny Madagasikara 2-2, 4-2 ary 12-2 sy efa imbalo ny batany amboara Madagasikara ka efa tonga tamin'ny dingana ampaifadala amin'ny fiadiana tompon-daka ny Confédération Africaine na taranja baolina kitra. Raraka nanoloan'ny El Masri any Egypte ny taona 2-2
sy ampavalon-dalana izay raraka nanolonany Ifa El Jadida any Maroc ny taona 2020. Na dia efa nifarina 20 Aogositra aza ny fepito-ampiasany Général Andriamiafy Hérisson dia mbola mitanana ndraikitra ihany izy mandra-pisy ny andimby azy. Ny 12 Aogositra lasa teo nandefasana ny Ministeran'ny Fitaterana sy ny Fizahantany ary ny Famantarana ny Toetrandro sy ny filan-kevim-pitantan'ny ADEMA SA ny antso tolotrasa ho an'izay maniry ho talejenalin'ny ADEMA SA ny farana 20 Aogositra izany. Mazava loatra zany satria tapitra ny lasa retraite zany ny talian'ny ADEMA teo aloha dia nandefy zay zany appel à candidature ho an'izay ikasa ary manana n'ilay fahaizana sy traikefa mba hitatana ny orinasa ny ADEMA. Dia tapitra omaly moa tamin'ny 12 ny fandraisana ny candidature dia raha tsy diso dia androany misy komite zany miforona dia mijery an'ireo zay namaly ny antso dia zay hita fa mitandrify indrindra amin'ilay asa satria misy système de notation mihitsy zany ilay izy arakaraka ny qualité an'ny tsiraray dia hitantsika androany eo zany hoe rehefa avy miasa ireo komite ireo hoe iza no talehan'ny ADEMA vaovao. Tsika indray tsy miditra amin'izany mihitsy dia napely d'offre mazava io dia jerena ny dossier dia tena misy système de notation mazava be mihitsy. Tsy mbola misy antotanisa azo omena hatreto mahakasika ireo izay nandefany antota taratasiny ary tsy mbola fantatra ihany koa izay tsara toerana andray ny asa mahatelejenalin'ny ADEMA SA andrasana ny valiny izany. Manam-piandry izany dia mitohy sy mizotra tsara ny asam-pitantanana ireo aéroport miisa 10 sy aérodrome miisa 470 manerana ny nosy. Natao anatin'ny amiana ara-pahasalamana tsy nafana mivezivezy azy Madagasikara, tsy nitsahatra kosa ny fivoahana sy fidiran'ny entana avy any ivelany. Rongony mahery ny 3.7 kilao ary no sarony faditeranana hatramin'ny volana Jona lasa teo. Nanamafy ny fampitaovana ao amin'ny ladoany ka ho apetraka ny fanofanana alika Pitsongodia karoka zava-mahadomelona. Mitatitra ny vaovao Jerry Edouard sy Douda Rajarinjato. Ady hafa natrehan'ny mpiasan'ny faditseranana ny fanararotany sasany ny krizy ara-pahasalamana natanterahana ny asa ratsin'izy ireo. Hatramin'ny volana Jona 3.7 kilao ny rongony mahery vaika tratran'ny sampana misahana ireo zava-mahadomelona ao amin'ny ladoany. Tamin'ny 12 ny volana Jona lasa teo mahery ny 2 kilao ny rongonina fenina tao anaty vata fampangatsiahana saika nalefa tany Douala Cameroun ary 2 kilao sasany sarona tao amina glacière saika nalefa tany Liberia. Ny 12 ny volana Aogositra teo indray héroïne tsasakilao no nafenina tao amina milina aspirateur kojakoja tokantrano mpitroka vovoka sy loto saika ho alefa tany Kampala any Ouagadougou ireo rongony ireo. Faranteo tamin'ny alarbi 900 grama no tratra nafenina tao ambanina arona vita malagasy saika ondrana tany Sydney any Australie. Giazany eo anivon'ny faditseranana avokoa ireo entana ireo mandra-piandry ny fanapahan-kevitry ny fitsarana mandidy ny fanapotehana azy. Etsy ankilany manohy ny asany amin'ny fanondranana entana antsokisoky ny sampanasan'ny ladoany eo amin'ny service de la surveillance et de la lutte contre la contrebande na ny SSLC. Ambom-piona ny fanondranana rongony mahery vaika aty amin'ny ranomasimbe Indiana sy Afrika i Madagasikara. Manamafy ireo paikady rehetra efa napetraka isorohana ny fandikan-dalàna nefa ny firenena eo ny fanangonam-baovao amin'ny alalan'ny fiara-miasa. Eo ihany koa ny fampitaovana amin'ny alalan'ny milina mitaratra entana ary andalana ny fananganana sampana misy alika Pitsongodia mpikaroka zava-mahadomelona. Hanampibetsaka amin'ny fiarovana ny atany ny fananan'ireo alika Pitsongodia ireo ary manana izany avokoa ny rafitra faditseranana rehetra zao. Hoy ny fanazavana. Miantso ny fiara-miasan'ny tsirairay amin'ny fitorohana ny endrika fanondranana antsokosoko amin'ny endriny rehetra ny SSLC eo anivon'ny faditseranana napetraka ny laharana maitso 700 hanatanterahana izany tsy misy arakaraka.
Fa mahazo vahana ny tsy fandriam-pahalemana any amin'ny komina Androhibe Antsahadita vao aingana no nisy namaky ny fiangonana iray tao amin'ny fokontany Ambohibary lasibatry ny alabotry io fiangonana io. Mampikolay ny mponina ihany koa andanin'izay ny faharatsian'ny lalana ka miantraika amin'ny fitaterana vokatra legioma izay amatsiana ny renivohitra. Mamotaka sarotra andehanana ary ahina amin'ny tera-doza ny lalana eny Antsahadita rehefa fahavaratra. Mirefy 17 kilometatra eo izay lalana ratsy sy mampikolay ny mponina izay. Tantsany ankamaroan'ny mponina any an-toerana ary mivelona amin'ny fambolena legioma amatsiana ny renivohitra. Miatraika amin'ny fampiakarana ny vokatra nefa ny aratsian'ny lalana. Manginy fotsiny ny fahasahiranana rehefa misy tsy salama ka tokony ho tsaboina amin'ny hôpitaly lehibe eto Antananarivo. Efa nampikakaiky amin'ny vahoaka tao nandritra ny taona maro mifanesy sy fitondràna nisy rehetra mifanesy io lalana io fa tsy mba voajery mihitsy. Tsy lavitra ny Antananarivo loatra izay efa akaiky fa dia tena mampalahelo fa dia eo hoe maizina poditra mazava izy fitenena nefa ankehitriny izay ngamba efa mba fotoana izao hiposahan'le mazava. Ankoatra ny aratsian'ny lalana, tsy mandry fahalemana ihany koa ny ao Androhibe Antsahadita noho ny fisian'ny alabotry. Ohatra zany zao voaingana zao tao amin'ny fokontany Ambohibary fiangonana no vakiny zareo fiangonana dia misy ny alabotry amin'ireo trano matetika zany tena le trano tsisy hitan-jareo hoe tsisy mipetraka no hoe tsy eo le olona dia iny no ataony fa zany hoe izy mo karazany hoe mety tsy dia lavitra ny eo an-tanàna ihany aloha le amin'ny alabotry amin'izao fotoana fa ilay teo aloha indray tena le hoe dahalo mihitsy ny tonga manafika ao anatin'le commune fa efa isy ny lama fandaminana entina miarika an'izay izay isaorana manokana ety koa moa ny gendarmerie avy eo Fianararivo izay efa miara-miasa akaiky amin'izao mampidina ireo élément misafo ao anatin'ny tanàna zany na atoandro na alina zany dia isy ezaka moa zany iarahana fitondram-panjakana mikasika ny faniriana fametrahana an'izay antsoina hoe poste avancé. Fokontany valo no mandravitra ny komina Androhibe Antsahadita, ahitana mponina miisa 400 ka ny arivo amin'ireo ao anatin'ireo sokajin'olona sahirana ho iatran'ny ben'ny tanàna. Mankasitraka antsika rehetra tany an-tokantrano nanaraka ny LEJT hatramin'ny farany. Isaorana ihany koa ny ekipa rehetra niarana molavola izay fampahalalam-baovao izay mifarana hatreo ny fiarahantsika tao anatin'ny LEJT mirary farany herinandro finaritra ho antsika tompoky lahy sy tompoky vavy. Telma, safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents coloris disponibles en magasin. Batimax, Tilcor nolotranao ny LEJT. Ny dentifrice force no ampiasaintsika hitazomana ny nifintsika ho salama sy mafy tsara. Dentifrice force, nify matanjaka, tsika mamiratra. Dentifrice force nanolotranao ny LEJT. Bonobon vous a présenté LEJT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Bonobon, rempli d'émotions.